Salma lolotrany araha mba ho anao ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Manatanteraka tombana amin'ny fikarakarana ny fifidianana ny hiraka avy amin'ny firenena mikiambana izay tarihan'i Simon Pierre na ny Telamio izay ao anatin'ny departement tamisana ny raharaham-pifidianana ary omaly dia noraisiny teo anivo ny seny ny delegasionina. Andeho arahantsika ny tadim-baovao anivo la ravoavy sy tsy rakotoarson. Nakasitrahany iraka ny firenena mikiambana ny fanatanterahana ny jinika anao karakarain'ny seni ary nandraisan'ireo mpisehatra politika eto Madagasikara araka nitatitry ny voamiera-mahaleotena misanany fifidianana fionana izay nahitana taratra fa samy maniry ny anoizana ny fametrahana fototra mafy ho an'ny fifidianana filoham-pirenena. Nambarany filohan'ny seni Adama Andriana Arsedo fa mandalo ireo sosokevitra nivoaka tamin'ny dinika teny amin'ny Novotel ny eo anivon'ny seni. Akatoko ny fanomanana fifidianana sika amin'izao fotoana izao fa nomenany fiavany daty fanaovana ny fifidianana kolektofy dizentan de nizarana ataoko zareo ihany koa fa amin'izao fotoana izao sika dia ao anatin'ny ezaka manao ny fanavaozana tanteraka ny isitra ny fifidianana. Mety misy tokoa ny vendrana fifidianana misy toenika misy toenya zahay amin'izao fotoana izao dia efa mandraviny ny fipavainka nivoaka tamin'ny dinika natao tamin'ny pesetra amin'ny lafiny fifidianana iny a de efa anatin'ny fandrazonana zay zany ny fipavainka nivoatra tamin'io dia efa avena zany de hitasika eo. Mikasika ny fanavozana manontolo ny lisitry ny mpividy fantatra fa mahatratra 250 sy 200 efatra arivo sy folo tapitrisa amin'izao fotoana izao ny isan'ny olom-pirenena voasoratra anarana amin'ny lisitry ny mpividy taorian'ny hetsika voalohany famafana ny anarana miverimberina. Andre matofo loha mety hanampiara-bola ve ry zareo ireo sa hanampiara teknika sa inona andresahanareo tany? Ino moa zany dia aloha angamba tsy izany no niteny hoe ny fanampiana avy any amin'zareo a fa hoeninareo ihany rehefa tonga ny fotoana anaovany an'izay zavatra zay. Aloha angamba zareo no niteny an'izay fa tsy tsy mety mbola izy fa ny fakakevitra manaraka sa ijanona tamin'ny fakakevitra ny fakakevitra mbola mitoika tsy hoe izanona amina fakakevitra fotsiny efa hoe ahoana ny fomba nantanterahana ny hevitra ny vohitra tamin'ireny fionana reny zay ny tena zava-dehibe hoe ahoana inona ny hevitra vainty vohitra tao a de ahoana ny andrafonana amin'izay. Fantatra fa ny 10 aprily 23 sy 2 arivo no fempotoana famaranana vonjimaika ny fisoratana anarana amin'ny lisitry ny mpifidy. Nanao hevitra manoloana ny fandraisana andraikitry ny FFKM amin'ny famoriana ny zanany ahafahana manatanteraka fifidianana ao anatin'ny fitoniana ny RMDM nilaza koa ity vondry ny mpanohitra ity fa misintona ny anarany tsy ao anatin'ny vovonana politika G5 tadim-baovao vola ravoavy sy tsy rakotoarson. Manoana ny fandraisana andraikitry ny FFKM amin'ny fampionana ny mpisehatra politika milohan'ny fifidianana ny vondrona politika rodibe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM no marian'ny mpitondra tenin'ny RMDM ny pastora Tsarame Edouard fa tsy tokony hijanona amin'ny resaka fifidianana ihany ny fionana tanterahan'ny FFKM fa hijerena ihany koa ny lafiny sosialy izay marary ny vahoaka. Izay ny maray amandreny ray amandreny mitaridalana ho an'ny zanany izy ary manolo lalamahitsy ny zanany. Nitendry zareo dia mazava fa ny fahamarinana no manandratra ny firenena ary anorony zanana amin'izay fahamarinana zay izy. Niteny somary entitra sady indraindray mety tsy ho tiany mpanao politika ny teny hoe ao anaty amin'ny jeremitiko voalohany andininy fahafolo izay milaza fa hiraka masina nataon'ny andriamanitra ho an'ny mpaminany mikasika an'ilay hoe tsy maintsy maniraka ny olona izy ho amin'ny firenena mba amboly ary anongotra androtany kanefa koa dia mamboly sy manarina zany adidi masina zany ka iangaviana zany ireo ray aman-dreny ireo dia afaka ho azy ireo tsika mba ho todisoa hatramin'ny farana zany zavatra hiraka masina nataon'ny andriamanitra amindry zareo zany ho an'ny tanindrazantsika sy ho an'ny firenena. Nanamarika ny RMDM fa misintona ny anarany ao anatin'ny vondrona G5 izy ireo. Raha mikasika ny fanambarana teny amin'ny seny dia mazava ny tenin'ny RMDM fa fanambarana tsy ny fampierana
na dia hita fa marina sy mahitsy ary ny zavatra nanteneniny dia tsy mifampiarana iny fanambarana iny. Zay koa mbola ho amafisinay androany fa naity koa ary mbola tsy nifampiarana koa ny hanaovana an'ilay fa fisehoana amin'ny rapitso koa noho izany dia ambaranay amin'ny fomba ofisialy fa ny RNDM dia misitona ny anarana sy ny vondrona RNDM tsy ao anatin'ilay fisehoana rapitso ary tsy tompona antoka koa izahay izay mitondra ny anarana RNDM any ambadika any. Arak'izany tsy dia milaza fa tsy ao anatin'ny G5 intsony ny RMDM, vondrona efatra dia ny vondrona Panorama, ny HPM, ny VPHM ary ny IFIM no mandrafitra ny G5 ary rampitso no ampahafantarina amin'ny fomba ofisialy ny fisiny ity vovonana politika ity. Latsaka ankaterena ny firenena ary ilaina ny revolisiona ho ny antoko Arema ho maly tao anatin'ny fahatsiarovana ny 25 martsa 2017 sy arivo ny Arema izay nanatanteraka ihany koa hetsika hatsiarovana ny mpamorona ny antoko dia ny amiraly Didier Ratsiraka tatim-baovao vola ravoavy sy Tsirako Toarson. Enina amby fitopolo taona atsehorin'ny tolona izay nataon'ireo mahery fo malagasy tamin'ny 25 marsa 2017 sy arivo dia azo lazaina ho very ihany ny ampahany amin'ny finiavana anavotra ny firenena atao amin'ireo titan-drazana malagasy hoy ny antoko Arema tarihan'ny sekretera nasionaly Yannick Ratsiraka nambarany ihany koa fa latsaka kanterena tanteraka ny firenena ankehitriny ny fahatsapan'izy ireo izany no antony hanamerenana ny anaran'ny antoko Arema hoe antoko revolisionera malagasy satria tena mila revolisiona ny firenena. La sekatera firenena ny firenena ary izay ny antony namerenana ny anaran'ny Arimana dia manao hoe antoko revolisionera malagasy satria mila revolisiona Madagasikara, mila revolisiona amin'ny lafiny maro ny na sosialy zany na politika zany na ekonomika zany na ny fambolena na ny fampianarana mila revolisiona Madagasikara. Betsaka ny zavatra tokony averina ary indrindrindrindra fa ny sotoavina malagasy efa tatongany fataona mandaro zavatra le izy ary misy ary ny tsy mampafatra tsy mazara koa sotoavina. Tsaroan'ireo mpikaroka Arema ihany koa ho maly 25 marsa ny faharoa taona nalasana ny amiraly Didier Ratsiraka izay nodomandry ny 25 marsa 2023 ary nasitrika teny amin'ny fasan'ny mahery fo avaratra Ambohitsaina ny 25 marsa 2023. Nisy ny fampiratiana an-tsary ny fiainan'ny amiraly izay niarahana tamin'ny Pakasara Côte-Bé Michel taorian'ny fiaraha-miombim-bavaka atao amin'ny Chapelle Notre-Dame de la Paix Andrenarivo dia nanatitra fehezam-boninkazo teny amin'ny fasan'ny mahery fo izy ireo. Fiaraha-mivavaka ho fahatsiarovana moa izany ny andro fahafatesany izay tamin'ny 25 marsa ary nalefina izy tamin'ny 25 marsa dia androany moa izany dia miaraka amin'ny namana sy ny tapaka sy ny rehetra izay miaraka ny aina sy nanany mbola mahatsiaro anazy dia manao fitombavaka kely fahafatsiarovana. Ankoatra ny mpikatroka Arema dia nanotra ny fotoana omaly io ihany koa ny fianakaviana Ratsiraka ary olo-manan-kajamaro. Isan'ny nahatsiaro ny datin'ny 25 marsa ny RPR isan'ireo nametraka fehezam-boninkazo teny mozole ihany koa izy ireo ary tsaroan'izy ireo manokana tao anatin'izany ny amiraly Didier Ratsiraka tatim-baovaon'ny vola ravoavy sy Tsirako Toarson. Nametraka tantara betsaka teto amin'ny firenena ny amiraly Didier Ratsiraka ary izy no filoham-pirenena voalohany niditra ny fasan'ny mahery fo ny 25 marsa 2023 ary omaly 25 marsa ireo mpikamana ao anatin'ny rassemblement des partisans ratsirakista na RPR dia nahatsiaro ny filoham-pirenena teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka ary dia nametraka fehezam-boninkazo teny amin'ny fasan'ny mahery fo avaratra Ambohitsaina. Ny ratsirakista moa izany dia tsy maintsy naneho fahatsiarovana an'izany atao hoe amiraly Didier Ratsiraka izany satria nametraka zavatra betsaka teto amin'ny tantaran'ny firenena ary tinay ny mampafantatra fa tamin'ny 29 mars 1977 no nametrahana n'ity mozole ity ho fahatsiarovana ireo mahery fo eto Madagasikara. Ka Didier Ratsiraka moa izany nahazahoantsika n'ity mozole ity dia tinay ny mizara tantara amin'ny mpiarabelona amintsika. Anisan'ny fotokevitra no entin'ny amiraly Didier Ratsiraka ary mbola mitoetra ny fanomezan-danja ny maha olona sy ny tontolo iainana humaniste ekolojika.
dia anisany napetrany ny fitenenana ny hoe Republika Humaniste Ekolojika dia tamin'izany andrano moa izany be dia be no nieritreritra hoe afaizandray ary izany inona ary ty tenenyity rangady ity ratsiraka ity nefa ny ankehitriny isika mahita fa tsisy tsy mirona amin'ny maha olombelona ary ihany koa amin'ny resaka ekolojia tsy tsika malagasy ihany fa ny maneran-tany izay tsy maintsy miverina ary azo lazaina hoe miverina andohanany mihitsy raha tsefina dia ny telo amby roapolo jona roa amby roapolo sy roa arivo no nijoro ara-panjakana ny fikambanana rassemblement des partisans ratsirakista izay tarihany sofia ratsiraka sy diso anjara tamin'ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana ny taona ny sivy amby roapolo martsa taona fito amby efapolo sivinjato sy arivo ihany koa ny distrika Ambatondrazaka anisan'ny nanamarika izany ny fametrahana fehezam-boninkazo teo alohan'ny tsangam-batony ireo mahery fo tao an-toerana nisy ihany koa ny fanehokevitra izay nataony ireo bekotry maharolatra tamin'izany tadim-pavahao Daniel Janusia tontosa ny fanomezam-boninahitra ho andreo mahery fo sy fahatsiarovana andreo malagasy namony ainy tamin'ny tolom-panafana fito amby efapolo sivinjato sy arivo teto amin'ny tsangam-bato ny mahery fo manoloana ny garana Ambatondrazaka nisy araka izany ny fanaterana fehezam-boninkazo nataon'ireo olo-manakaja noho izany dia nanao a ny hetsika ny teto Ambatondrazaka marika andray fankalazana izay a ka dia nanao izay ho afaka izay autorité lokala taty amin'ny toerana iarahantsika mahita amin'izao fa miova ny fankalazana tamin'ity taona ity a satria nampimenomenona ny maro hoe somary ambanin-javatra fankalazana taty Ambatondrazaka noho izany dia karapahevina zahay a nanao izay ho afaka nanao izay hery a ampandianana sy nanaovana an'izay fankalazana izay ka dia nafinaritra satria tao anatin'ny firaisankina tanteraka tao anatin'ny fifaliana etsenkilana nefa dia mahatsiara tao ambanin-javatra ireto bekotry maro olatra izahay reto a dia bekotry maro olatra tsy vanina ty tantara tya raha tsy zahay reo nefa zahay reo zao atao fotoana zao dia atao ambanin-javatra tanoa izahay a mba nisy kely fanoriana mbavafo mba homena varikotsy kely homena totokena mpahefany homena savony zao menaka zao tsy misy intsony zany de efatra amby roapolo laza ireo a de vola telo alina ve nomena anay sala mampalahelo anay zany ka mba tao riany teto Ambatondrazaka moa dia niazo ny sahabe ireo delegation amin'ny ankapobeny dia totosam-pilaminana raha ny fahatsiarovana ny tolom-pahanafahana teto Ambatondrazaka avaka mampidi-bola amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny fitrandrahana ny arena kibon'ny tany eto amintsika hoy ny debuten'ny fenorivatsinanana Mohamad Ahmad ary manamafy ny tokony anokafana ny fanondranana volamena ary ny fanafoanana ny droit de sortie amin'ny fanondranana arena kibon'ny tany ity parlementaira ity volamena dia manana valera kômersialy zany hoe azo amidy eran'izao tontolo izao ary côté en bourse dikan'izany a tsy interdit ohatra ny filasan'ny sasany hoe arenan pireneny arena zao non eto zany mbola manamafy fa io a dia azo amidy tsara any amin'ny sehitra iraisan'ny pireneny fa ny tiako aviana zany amin'izao io a ahoana moa zany a ny fomba nataonay ny tenako zany filohan'ny voamerin'ny arenany kibon-tany sy loharan'ny karena stratejika ny ministera ary ny mpisehitra rehetra amin'ny arenany kibon-tany zavatra nataonay a rehefa hita nangataka zay tatia amin'ny fitondram-panjakana mpanatanteraka dia tsisy namaly na zay tao amin'ny antenimeran'ny pirenena zany na ireo mpandraharaha mikasika ny arenany kibon-tany misy amin'izany moa zany a ny filiera or tsisy ny eny inona ny nataonay a nanoratra zay nanararoatra ny fandalovan'ny banky mondialy teto niona ary niezaka nandresy lahatra hoe satria azadiny fa mbola misy fisalasalana amin'ny aide budgetaire ny banky mondialy sy ny FMI a inona ny nataonay nampandre nampafantatra an'lelolonareo a ka ty zavatra ny arenany kibon-tany ty ny ahafahanareo ahafahanay vahoaka malagasy indrindrindra firenena malagasy mandoha ny trosanay any ivelany raha ohatra ka afaka voatatana tsara le arenany kibon-tany zay ny zavanisy dia hita anatin'izany fa mahazo any amin'ny presque amina
presque 1 milliard de dollars any ne vola miditra amintsika raha ohatra ka voatantina tsara reo arena ankibontany reo dresy lahatra izy ireo de anisan'ny conditionnalité napetra ny banque mondiale sy ny RFMI sy ny mpamatsy vola rehetra aty amintsika hoe sokafana ny permis ary ajanona io moany adivako za rery nanangantanana tsy nankatohany ireny droit d'assise ireny tamin'ny volamena de mbola nanohitra koa ny tenako amin'ny droit de sortie amin'ny arena ankibontany rehetra zay mivoaka eto Madagasikara satria azadino fa tsy atsika rery no manana zany arena ankibontany zany fa maro ny firenena mamokatra manondrana ary mamokatra manondrana nyzany arena ankibontany zany any amin'ny firenena hafa zany zay paka andreny arena ankibontany avy aty amintsika aty. Eny marina hoe vera atsika satria mandefa arena ankibontany mbola tsy voahodina atsika ekena zany fa azadino reny manana enseignement chercheur atsika zay manana problème be eto Madagasikara amin'izao na ny karama na ny statut ny tsisy mipetraka ireny any afaka manao recherche raha tsy teny fotsiny ny tena koa resaka lipidolita la zay antsika fa misy lithium anatin'izy io marina zany fa atsika de tsy manana teknôlôjia isintonana an'le lithium anatin'ny lipidolita zava-dehibe ny tafantarantsika malagasy an'izany. Manoloana ny fanafiana ireny cash point ireny dia nandray ny andraikiny sy ny fepetra ny polisy avy eo amin'ny boriboritany fahatelo entina nampiana azy ireny. Entanina ny tanora lahy sy vavy 5 taona hatramin'ny 13 taona mba hanefa ny adidiny amin'ny alalan'ny fitsarana miaramila izay hanomboka ny alatsinainy 3 aprily amin'ny 7 maraina etsy Betongolo. Andeha ho arahantsika avy hatrany ireo vaovao tapatapany. Ho fanampiana ireo olona mpanao ireny cash point ireny sy tena nanatanteraka vidinana ifotony ny polisy avy eo amin'ny boriboritany fahatelo nizara larana finday ho otsin'ireo antsoina raha toa ka misendra fanafian'jiolahy. Ankoatr'izay moa dia nanentan'ireo mpanao cash point ny polisy hitandrina sy anamafy ny hiditrano satria ndra tsy kely lalana efa misy ihany koa ny mpakady apetraka ny mpitandro filaminana hiarovana azy ireo. Anomboka ny alatsinainy fahatelo ny volana aprily amin'ny 7 maraina etsy amin'ny kianjan'ny Betongolo ny fitsarana miaramila taona 2024 ho an'ny eto Antananarivo renivohitra aorian'io fanokafan'io dia anomboka amin'ny 6 maraina izany. Misy ihany koa ny sabotsy sy ny alady manomboka amin'ny 12 aprily ho fitsinjovan'ireo miasa sy mianatra amin'ny andavanandro ireo zatovolahy sy vavy 5 ka hatramin'ny 13 taona ka mbola tsy nitsara miaramila no antsoina nanatanteraka ny adidiny ka raha mpanondro sy penina no ilaina amin'izany ary mamempondra sy andoavam bol. Nahitana tranga fanapozinana ratsakafo tao Ambolomadinika Tomasina, fianaka nihinana lasopy chinoise sy œuf sur plat no nararimafy mandora sy mivalana ary reraka nanomboka ny alahady hatramin'izao ary izy ireo ary mbola ao amin'ny hôpitaly be Toamasina. Tokatrano iray no tafian'ny jiolahy miisa 7 ndrongobasy ny talata tokony tamin'ny 12 ala teo atao amin'ny kommuna Ambohitsiloza na Ambatondrazaka. Renim-pianakaviana iray no voatifitra teo amin'ny fendy tovavy iray hafa voatarika vodibasy tsy nisy kosa ny anana fohy ary efa nahazo fitsaboana ny naratra tsy nisy ankio ny zavatra lasan'ireo jiolahy araka amin'ny fanazavana. Nosamborina ry nampidirina mponja ireo lahy vororoinika sy tanan'ilay olona nanao akanjo orange tany Sambava izay nitondra tukutuka nandritry ny hetsika nataon'ireo mpambolina vanila tamin'ny herinandro moa no nitranganyizany. Adimilah namboly rongony no nampidirina mponja vonjimaika tany Tsoromandidy. Ny angomavao no nalalana fa misy andian'olona mamboly rongony mamatsy any Tsoromandidy any amin'ny tananany Befanitso na Ambojafy Fokotany Morarivo kommune ny Miandrarivo. Atratehaka tao antoerana tokoa ireo sahandrongony misa roa izay nahitana fototra mitotaly 5 sy arivo. Ireo dimilahy voatorika ho mpamboly moa dia tratra tao ihany koa ary niaika avy hatrany ny asa ratsy fanaon'izy ireo efa no dorana kosa ireo rongonjy. Nahiditra hôpitaly vonjimaika no niaretina taovam-pisifoana mahazo azy ny papa François tsy COVID-19 nefa raha ny nambarany tompona andraikitra ao Vatican ijanona andro maromaro any amin'ny hôpitaly izy anaraha-maso ny fahasalamany. Raha efa nanomboka ny arina sy tsara ho an'ny orinasa hafakaba ny taona 2020 dia nanana olana sy sahirana izy ireo nanomboka ity taona 2020 ity noho ny antony maro ny andindinin'izay no andeha ho arahina ao tanatin'ity fanadihadiny Jemima Radaniela sy Tsirakoto Arson ity.
Isan miteraka olana ho an'ny orinasa afaka beto Madagasikara ny zava-misy eo amin'ny tsena eropeana. Ao anatin'izany ny fikatonan'ireo orinasa sasatsasany ao Frantsa, izay mpanjifa ny vokatra avy eto amin'ny orinasa afaka beto Madagasikara. Isan'ny dingana ho tanterahany eo anivon'ny fivondronana ny orinasa afaka beto Madagasikara ihany koa ny hanoizana ny fiaraha-miasa amin'ny AGOA izay ho tapitra amin'ny taona 2020 sy 2020. Sahirankirana kokoa tsika ny manomboka tamin'ity amin'ity 2023 ity amina noho ny antony maro samihafa. Voalohany indrindra aloha zany a dia en récession ny eropeana. Misy orinasa maromaro mikatona mpividy entana aty amintsika any France, raha tsy resaka fa tsy amin'ny France fotsinytsika ohatra. Mbola miroborobo ary mimisokatra ohatra ny tsena ao Afrika Atsimo, tokony hararoritana zay. Eo an-dala miady tsika zao a amin'ny famerenana AGOA, satria ny AGOA zao a dia ho tapitra amin'ny 2020 sy 2020, mitapitra ny lalàna momba ny AGOA satria lalàna napetraky ny firenena amerikana moa izany ahafahany tany vitsivitsy anisan'ny Madagasikara mivarotra tsy misy haba ny entana avy aty amintsika mankany amin'ny amerikana. Niady ny fikambanana GFP miaraka amin'ny fitondram-pazakana amin'ny ahafahana mamerina ho folo taona indray aorianany io, dia efa andalany zay a, ary mahabe fanantenana koa zany ny fandrosony zay ady hevitra zay miaraka amin'ny gouvernement amerikana. Azo lazaina fa itsika zao a no numéro 2 na ny laharana faharoa amin'ny fivarotana amin'ny tsena amerikanina amin'ny pays rehetrarehetra ny tandrotsika, dia tsika no numero 1 atsoratsy. Andry ny famoahana ny didy fampiarana ny karamafarany ambaniny izay tokony avoaka ny fanjakana ihany koa ny vondron'ny orinasa afaka aby. Ny famoahana ny dekre ny mikasika ny karamafarany ambany efa nanao midinika ara-tsosialy ny mpampiasa sy ny mpiasa efa tany amin'ny volana janvier. Ny andro ny fampiarana ny iny zany zay zao satria miteraka savovoro any anatin'ny orinasa zay. Ny orinasa afakaba moa zany tena mpampiasa olona betsaka indrindra eto Madagasikara. Anisan'ny teny koa zahay hoe tamin'ny heritaona dia anisan'ny ny antony atao anatin'ny AGOA ny Etiopia. Misy 600 million de dollars na tsena zany tokony afaka nyraisina teto a, fa somary mbola sahirankirana ny fitondram-panjakana eto amintsika zany amin'le fanatsarana ny climat des affaires, lazaina amin'izany hoe le fomba fandrarahana eto Madagasikara ahafahana mivelatra kokoa, satria le lalàna mifehin'ny zone franche mihitsy no mampanahirana anay hoe mbola afaka mitovy satsia de manjary miaya ny mpandraraha eto tanàna zany amin'ny fahafahana manitatra ny ambaindainy iosehitra io nefany a mety. Fa entina anampiana ireo mpiraitanindrazana traboina dia nanolotra fanampiana hitana vary, savony, ronono, voamaina, botifotsy tetsy amin'ny BNGRC androany ny GFP na ny vondron'ny orinasa afakaba. Singa iray isan'ny miantoka ny fahasalamana sy mitondra ny hery fiarovana ny sakafo ka tsy tokony atao ambanin-javatra izany. Ilaina araka izany ny mihinana ny sakafo ara-pahasalamana sy madio ary manamafy izany ny mpitsabo. Andeha ho arahantsika ny fanadihadiany Jimmy Maradaniela sy Tsira Kotoarson. Efa miaina ao anaty rotorotom-piainana ny Malagasy amin'izao ary betsaka ireo olona tsy afaka mody any an-tokantrano ny atoandro fa eny amin'ireo toerana akaiky ny toeram-piasany ny hihinanany sakafo. Toerana isan'ny ankafizin'ny olona manodidina Analakely iny eo amin'izay maika. Arakaraky le zava-misy ny androany zany ny asa dia ny fotoana kely, dia zay aloha tonga dia tsy amin'izay maika moa tokoa ohatrany efa niovana filaritra be. Fa eo amin'izay resaka sakafo izay dia tsy tokony atao ambanin-javatra ity singa ity satria avy amin'ny sakafo no mitondra hery fiarovana manampy amin'ny fahasalaman'ny vatan'olombelona.
Ilaina araka izany ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana, miovaova, maro loko. Ilain'ny vatana ihany koa ny fihinanana ireo sakafo ahitana ny voankazo. Ihany sakafo ara-pahasalamana dia tsy misy ankoatran'ny hoe sakafo maro loko. Itsika le monotone zany tsy enjery maimbo. Dia ny sasany disako mandeha, dia ito foana ny anazy tsy misy ankoatran'ny amin'ity, tsy mety iny. Ilainao ndra mba mety manao kokombra. Ny amin'ny rapitso mety misy karoty, ny amin'ny manara miovaova, sakafo maro loko. Zay ny tombontsoa antsika, avantazintsika eto Madagasikara manana an'ireo karazana sakafo rehetrarehetra ireo, misy ny karazany eto. Ary ny antsika indrindraindrindra ny sakafo vaovaovao, sakafo frais. Zay mampiavaka an'i Madagasikara. Maninona? Misy ny sakafo vaovaovao tsy lona elabe. De rehefa le mihinan-kanina any amin'ireny restaurant ireny nareo a, dia edivo mihitsy ny sakafo vaovaovao, tsy mialinandro, tsy congelé be loatra, fa tsy de tsara izy ireny. Mitamireo a lay nividinandrano tamin'ny telo maraina amin'ny efatra maraina tany a petite vitesse na tany ambodin'ny sotro na tany andravoanga dia hohaninandroany. Lay akoho vonoinandro amin'ny maraina na vonoina tamin'ny alina no hohaninandroany. Zany hoe sakafo avao zay mo somary mangataka kely miady amin'izay foana zany tsika lay mpanjifa amin'ireo mpanao restaurant. Mpanao restaurant efa malala an'izany e. De zay zavatra zay zany mila edivantsika kokoa, mila angatahantsika satria asoantsika izy io. Ny fihinanana an'izay zavatra vaovaovao zay ananantsika eto Madagasikara mampiazakazaka ny vahiny hihinana ny sakafo vaovaovao. Voatabi vaovaovao tsy mialinandro io. Ny fihinananao ny olo akondro lay masaka tsara io, fihinananao an'le kaki vaovaovao fana. Rehefa mihinan-kanina zany de mba arahana desera kely na de poma anakiraisa akondro ray fotsiny aranyeny hohaninao ndray andro e. De efa zava-dehibe. Mety mihinana voasary kely anakiray ianao e. Mety mihinana iny ty zavoka, tsy le avoaka le zava avoaka le ary amin'ny fitsarana fa le zavoka iny anakiray efa ampy a, mety amin'ny fahasalamantsika. Satria zany a zavatra ilan'ny vatantsika izany zavatra, atao miovaova. Mila tandrona hatrany araka izany ny fahadiovana amin'ireo sakafo rehetra izay hohanina. Ary efa nambaran'ny mpitsabo dia manana tombony isika eto Madagasikara amin'ny fisinana sakafo tsy mialinandro na ny sakafo vao. Eo amin'ny lafim-baovao hafa indray dia niatrika ny fanokafana ny tao pitsarana 13 izay notanterahina tao amin'ny fitsarana ambony ao Antsiranana ny mpitahiry ny fitombo-kase mpanjakanina mendritry ny fitsarana Ramatoa Randriamanantena Soa Landim-Bolatsiana ny Zoma lasa teo. Nisy ihany koa moa ny fitsidihana ny fonja tao an-toerana ary ny dinikasa ny arahany tamin'ny tompony andraikitry ny fitsarana tany an-toerana. Andeha hoarahintsika ny tatim-baovao ny vola nadritry ny dinikasa niarahana tamin'ireo tompony andraikitry ny fitsarana ambony Antsiranana no nanambaran'ny ministry ny fitsarana Randriamanantena Soa Landim-Bolatsiana fa misy fiatraikany amin'ny fianam-bahoaka ny fanapa-kevitra izay raisin'ny fitsarana ary tsy maintsy averina ny fatokisan'ny vahoaka amin'ny fitsarana. Nivoatra tamin'izany ihany koa ireo esaka sivina ho fanatsarana ny fomba fiasa ka mba ho fitsarana manakaiky vahoaka ary miady amin'ny kolikoly ny sampam-pitsarana rehetra. Tsika diaina ao anatin'izao fiarahamonina izao a, tsy manapahefantsika dia iolokolona amin'izao ny zavatra vokatsika dia miatraika amin'ny fiainan'olona indray neto préjudice irréparable amin'ny fiainan'olona ny zavatra avoakantsika. Mahatonga etsika tsy natokisany vahoaka tsy de tena utilisation gratuite fa eketsika fanetretena kosa fa dans certains cas dans certaines juridictions de tsy azotsika lavina fa nisy ny abus. Raha ny fahatelo a dia niady amin'ny kolikoly sy manao izay ampandeha ny fandrarana eo anivon'ny fitsarana. Tsy hoe hitsara fotsinytsika dia hitsara, tena ara-bakiteny ny hoe isan'izay hoe état de droit izay a eo anivon'ny fitsarana, abisy ny équité eo anivon'ny fitsarana, izay hoe ady amin'ny kolokolo izay a ho fialofan'ny malemy tokoa, tsy anao mizana tsindriandilitsika, amerina ny fatokisan'ny vahoaka
amintsika fitsarana. Nitsidika ihany koa ny fonjabe tao antsiranana ny ministra ny ainy etaetandreo voafonja na maniolana teo amin'ny tsifampindrano any amin'ny fonja ihany koa ny ministra ny fitsarana fa olana nietina ny fampandehanana ny fanangonan-drano lehibe roa fiaramiasa niaraka tamin'ny jirama. Nanao dinikasa niaraka tamin'ny mpandraran'ny fonja ary ny metoromarika ho amin'ny fanatsarana nanolotra ihany koa fanomezana ho an'ny voafonja nahitana vary, menaka, akondro sy mofo ho an'ny vehivavy voafonja ny ministra ny fitsarana ary imprimante ho an'ny lehiben'ny fonja no notolorany ministra ny fitsarana sy ireo delegasiona niaraka taminy. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena indray dia tsara toerana ny tamin'ny manosy be ao anatin'ny vondrona misy azy tao aoriana ny andro fahaefatra izay nivoaka mpandresina ny laona ny 15FA pasika tamin'ny saraika amin'ny 30 no 60 andeha arahantsika ny vaovao ara-panatanjahantena izay entiny Norbert Kotomalala. Mitony fombeazan'ny tamin'ny manosy be manao mainty amin'ny sary ao anatin'ny fanitsanana isambondrona fetina ny tompon-dakan'ny topo va. Farany herinandro teo dia nivoaka mpandresindray izy ireo tamin'ny isa araika amin'ny 30 nandona ny 15FA napasika manao maintso afaka nanohitra tsara ny tamina ny mpilalao napasika saingy mbola hita ihany mampilalao tanora azy hoy tsy lavo mpanazatra ity ekipa ity. Lesika teo amin'ny fagasianandroany moa zany dia fanagim-baolina be loatra dia eo amin'ny tsy famatoran'ny mpilalao. Teo amin'ny 5 minitra ny fidirana voalohany ihany izahay no sahirana hoy zaka mpanazatra ny tamin'ny manosy be rehefa nanaraka toromarika nomena azy ny mpilalao dia nisesisesy amin'izay ny baolina maty. Tena somary sahirankirana mihitsy satria somary ohatran'le tamin'le taimina le fatoravana ohatra ny somary nykoritanokorina kely dia ohatra ny sahirankirana tsy dia tena nafana loatra ny joueur fa averina normal tsy kelikely teny amin'izay. Misy fotoana ohatra ny fandanja ihany lalao teo amin'ny skoly 21 mety tafaverina ny 15FA inona ny nataontsika hoe tombo natonga ny tamin'ny tazomina voltage. Tombony taotao vao nampiarina ilay zavatra ny anarana izay foana moa izany be dia be ny fanazaratena atao indraindray somary adinonyla bakely ilay izy mandritra ny fotoana kely dia nampatsahivina kely azy dia tafaverina ilay izy dia tafaverina tamin'ny loana ny zoany tamina. Raha misotrana kabeanona ny tanjo napetaky ny tamina zany anatin'ny top 20 ao anatin'ity top 20 ny tamina manenjika tsaratsara kokoa noho ny tamin'ny top 20 farany zany hoe faefatra izay tamin'ny farany teo dia niezaka zay atsara kokoa an'izay zany hoe fatelo na faharoa na voalohany noho ina monka misy bety faona moa tsy possible tsy maintsy possible da satria raha mieritreritra zay hoe tsy possible zany sarotra be da aloha tsy mandray anjara fa tsy maintsy mieritreritra hoe possible foa zany zavatra zany ary engany homenan'ny anosy be ire ray manontolo sy mipakafiany taminy zany zavatra zany. Toy izao koa zareo vokatra hafa resin'ny kopa tamin'ny 1970 ny savonire tropikala vokatra zay tsy nieritreretin'ny maro ihany ko ary namitaka ny mpampiady vola teny amin'ny gratin tefa nandresy mazava ny be masandro tamin'ny 1980 ary ny 3FB nanamotsana ny FTB andotam-penaka 1950. Mifarana hatreto indray ary ny fampalalam-baovaontsika tamin'nyity hariva ity isaorana hatrany ianao manaraka izany hatra amin'ny farany dia mba mietraka ny veloma mandra-piona indray.